هنا في نيسي 13 ياجا ناليفا تنمني في لوان ريبوبليك افايرتون ماير زي امني فان لوغاتانن امتي وي وازوتاو ام فامغورنا نتفان دي بالي من ايتون فيرينين اتامزو مو زانيا زان فان ميزانتانا نايزانيا تشيميش باندراي اخي ماخنا فاتش فان دي بالي من انو ريسا تشيكيتو فابيتزاكا نزافتا مناير ان ايتون فيرينين زي تشنتات ان ايتوك مونيما نانتينوكوا نيزاكا ني na manome tanana manome sosikevitra ary naneho fahavononana amin'izay fomba ahazahoana mama zany olana maro samihafa eto amin'ny firenena zany kanefa moa dia tsy nahita bokany ihany koa sy tsy nahita ambaliny hatramin'izao mipetraka le fanontaniana hoe ina tokoa moa zany no sosikevitry ny antoko monima na ny tenako eto moa aloha zany dia tiako ny milaza mazava fa ny tenako dia manana tokoa plan na alternativa amin'ny alalana sosikevitra hoentina mamahany olana misy eto Madagasikara ka na amin'ny olana zay ataontsika hoe antomotezaka zay hiantrana ny vahoaka malagasy zany raha zay no azo lazana azy a na amin'ny olana ivoezaka na amin'ny olana lavitezaka dia manana plan d'action amin'izany rehetrarehetra zany ny antoko ny monima ary ny tena koa dia tiako ny milaza fa vonina ihany koa anome vahaolana am'izay sosokely am'izay zavatra rehetra mitranga eto amin'ny firenena na antonotrezaka io na ivoezaka io na lavitrezaka io raha am'izao zavatra tsy mitsaha mifanesy sy mitranga eto amin'ny firenena zao mantsy a dia mety betsaka tokoa ny zavatra tsy ampoizina mety amitranga raha izao no mitohitohy satria araka le voalaza teo resahana ny dialoga fa iza moa zany zao no mandany dialoga raha ohatra ka hatrany amin'ny code de communication a de za na hopotehana ny fanehokevitra eto amin'ny firenena ka rehefa tonga tokoa moa zany a ny hoe tsy fahafahany vahoaka maneho ny heviny na mandray an-tanana ny mety hoe tolo-tanana na sosikevitra zay tiany ho atao mba anatsarany ny fiainany andavanandro a de tsy fantatra hoe azo ampoizina ve ny zavatra mety hitranga eto amin'ny firenena raha ohatra ka izany no mitohy lava eto moa de ma araky lefa voalazako tamin'ny namana mpanao gazety vitsivitsy tamin'ny enina amby roapolo jona lasa teo a dia tokony hofaritana tokoa ny voambolana sasatsasany satria voateny matetika ohatra ny fitiavatanindrazana fa inona tokoa moa ny atao hoe fitiavatanindrazana sao de mba efa niova ny fahalalan'ny malagasy ny atao hoe fitiavatanindrazana satria samy miteny ilay voambolana fa moa ve dikateny mitovy ny ampiasanany zany voambolany zany raha eto Madagasikara no resahana fa marina ihany koa zany raha miresaka tsika ny atao hoe fanoerana tokony ho faritana ihany koa inona moa ny atao hoe fanoerana mitovy ve ny fandikanany zany voambolana zany a raha ny fitrangany zavatra misy eto amin'ny firenena zao a manoloana ny zay mety ho milaza azy koa olo mpanohatra ka manoloana zany a dia raha miteny ny tenanay moa zany dia misolotena ny tenako voalohany indrindra ny atoko monima ary ny vahoaka zay mahatsiaro ho voagedy ary mahandro
fitsina voaloha ary tafahitsoka lalina ao anatin'ny fahazarotam-piainana sy ilay fahantrana izay mahatratra sivifolo isanjato mahery ny tany eto Madagasikara. Ka izay no ilazako hoe raha mipetraka ilay fanontanianao hoe manasosokevitra ve ianareo dia manana ataoko hoe plan d'action maromaro ny tenako na ny atoko monima manoloana ny scénarie maro samihafa zay mety hitranga atao anatin'ny firenena na ao anatin'ny foiezaka zany a na ny atombotrezaka zany a na ny lavitrezaka zany. Samy fantatra daholo hoe iza no manao inona eto amin'ity firenentsika ity. Ny fanontaniana tokony homembaliny angambany tsy hoe aiza ho aiza no misy ny firenentsika fa efa iarahantsika mahalala ny toerana misy ny firenentsika fa hoe inona no atao, inona no atao eto amin'ny firenentsika manoloana an'izao toerana misy azy zao. Zay angamba no fanontaniana mipetraka. Ka zay fanontaniana zay a mety manana ny apahany amaliana azy monja roa indefo sy ny atoko monima fa ny apahany betsaka koa dia any amin'ny vahoaka hoe inona no atao, inona ny tiany vahoaka ho atao, ahoana ny eritreritra ny vahoaka amin'izao fotoana zao a amin'izao toerana misy an'ny firenena zao. Fa raha ny ataony rehetrarehetra de efa iaraha mahalala io a vaiakandrina ka efa tsy takona fenina intsony.